Mialoha ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Mialoha ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Mialoha ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Mialoha ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Mialoha ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Mialoha ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Mialoha ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Tongava maro, eny Antaninarena amin'ny 25 novambra ary eo amin'ny CMT Lac 9 desambra. Hiarahitana isika lehilahy hanafoana ny eritreritra.